Minitra farany. Ho lalaovin'i. Naly, Fiderana, Manda, miaraka amin'i Naya sy Sylvia. Nandray feo. Nature Andriavisara. Nanatontosa. Safidy Tahinjanahary. Ireto manko dia hitanareo e! Intsony aho ve moa tsy ho tsaroanareo foana e! Humm aza ohatran'ny zazakely be koneta io ramatoa ity a! Mampijaly anao ahoana moa izay fa nisy namono anao angaha teo sa nisy naninona anao e? Mitenena fotsiny rehefa hoe mba te handatsaka ranomaso kely fa tsy izay indray no. Humm fa nareo io ve tsy mahalala mody raha tsy maraina ny andro e! Za ilo faty nitebiteby eo amin'ny fiandrasana anareo. Raha tsy izay indray dia mamy vao miditra an'io varavarana io. Tsy mampijaly ahy ve izany aminareo e? Rehefa tonga ato koa nareo. Dia maninona? Raha misy irarahianareo izay teniko akory isan'andro isan'andro vaky izao. Mampijaly anie ny saiko mandinika an'izany rangahy ty e! Ka. Ay e, tsisy hoe ka na ka fa izay e! Iza tsony ko moa nao mahalala izay ataonareo sy ny tsikombakombanareo any e! Niaraka koa izany nareo matoa niara-tonga teto? Aa tsisy idirako izany Rabofy a! Tsisy miray tsikombakomba amin'io izany eo fa samy manana ny lalany sy zaiko. Tery amin'ny sampanana tery fotsiny izay mifanena dia izay no nahatonga anay niara-tonga teo. Tsy re moa izany mba firesakao ry filamatra e! Maninona e? Ohatran'ny hoe Nitaiza anao tamin'izany ve aho e? Tssy! Zay indray koa rangahy le maka lagy be tssy! Efa zay aloha rangahy no misy Rabofy e! Na nareo no mampianatra na tsy nareo ko! Sioka. Efa tsy azo ahitsy intsony koa moa! Zay anie ho an'ny tenenako fa tsisy iraharahianareo zay teniko intsony e! Za fotsiny miteny lava Aa eto! ka le miteny lava koa anie ramatoa ty maka leo e! Humm dia tsy tokony ho tenenina amin'ny ataonareo intsony izany nareo ny dikany e! An! Mba azo fiheverana ihany rangahy ty a! Tokantrano anie le resaka eto fa tsy hoe fifandraisana fotsiny tsotra e! Ohatran'ny nenareo any anaty bar na koa hoe samy manao izay dihy tsy misy mifampiteniteny. Ah! Ohatran'ny hanahirana ity fa tsy. Za aloha ngamba aleo haka aina kely fa tena valaka be ah! Zay koa le mahavoa, zay koa le mahavoa vao resahana kely de miala foana, miala foana mandreraka mihitsy. Ah! Ka mba reraka koa anie za ry mamy e! Sady nareo sy Rabainina koa no ohatran'ny miasa mifamaly eto, k'inona ary zany ny ataoko eto e? Eo nareo ka! Vita ao aloha ny anareo e! Lasa koa lesy ialahy! Sûr mihitsy e! Dia aza helingelenina mihitsy aloha ny bandy fa tena haka aina be a! Mbola misy aleha kely mantsy izay après. Hein! Fa tsy hisakafo koa nga sa efa hamono tena? Oay lety e! Zay mihitsy anie le tsy hafozako an-dRabofy ty e! Huh! Neveriko fa hoe tezitra mantsy nareo dia tsy nanao sakafo maraina tao koko. Tssy! Nanemy be koa anie ny anay Rabofy tamin'ny maraina rangahy ty e! Aiza? Kôzy zany e! Fa inona indray moa no nahazo azy tao e? Tssy! Ka kay le ty kay samy tsisy nody zay sy Rabainina tamin'ny alina. Kôzy ve? Lery hono nirevy tany amin'ny akaman-taniko. Raha zany kosa dia normal raha naneno izy e! Hay kosa ve izy irery navelanareo tao am-bovo tao le? Ka za ve le ty nanampo hoe tsy hody Rabainina? Sady raha nisy nahazo an'i Baofolona isan'irery tao anie dia ratsiratsy ihany ry Bainina e! Tssy! Ny indray anie ry Bainina raha resaka sécurité zany aloha mbola milamina e! Fa le zay tsy mody koa lesy no tena tsy zakan'i Rabofy e! Nefa ny bandy ary ve tsy mba nala kely e! Ny an'i Rabainina nefa tafahoatra fa zay tanora moa tsy maintsy kobon'lahy ihany a! Ka iza ihany koa nefa moa zany no tahafin'lahy eo ry Bainina a! Rabainina ve? Ah! Zay mihitsy moa. Possible! Ty revy be koa anie le ry hendry bainina e! Fa eo aloha asiana dombera kely indray an'izany aza e! Tsy marina izany rangaha, tsinona e! Tsinona rangaha. Fa aleo aloha lany reto dia miala fa tsy ampiana intsony raha Thomas a! Fa ahoana le? Mbola tsy afaka angaha ilay makafoka tamin'ny alina? Humm, mbola tsy afaka tsara iny fa tsy tiako koa ilay hody ao an-tanàna mamy be rangahy. Sao dia mbola vao may koa vao mihainomihaino indray ka. Sady isan'andro koa ve lesy dia hanao mamy foana na dia hoe tena tia revy aza? Mandeha ary izany e! Sao voadaka any an-tranon'ilay isany any koa ny hafaran'lah ty mantsy ka! Tsy Rabovy ve le ty dia hahavita andakana ao an-tanàna izany a! Ody ry nenitoa a! Ody ô! Aiza e olona e! Ody ô! Izy, hay ve Noro e! Manahoana nenitoa? Manahoana akia ndry? Mandrosoa e! Hein! Mandalo harivariva izy izany an! Ie, manao stage atsy amin'ilay hopitaly ambony atsy aho dia mba nanararaotra nivily kely rehefa nirava e! Hay! Ie, sady efa ela koa aho no tsy tafandalo tety aminareo taty. Ka tonga aty akaikinay mihitsy aty izany ko! Tsara akia rehefa mahatsiaro aho. Misaotra nahatsiaro. Tsy misy isaorana re izany nenitoa a! O koa raha izany ihany, tsy aleo ve ndry aty no misakafo atoandro anio e? Tsy mitondra izany ndry sa mividy? Sioka. Mitondra aloha androany e! Androany koa anie mantsy vao nanomboka io stage ataoko io e! Hay dia raha izany an, sakafo intsony ndry fa tonga dia ety amin'ny nenitoa izany ndry misakafo. Tsy maninona? Odry! Fa hatramin'ny oviana indray moa no misy hoe maninona sy maninona izany e? Tongava fa mba impiry sahirana amin-dry tax izao ary ahy e! Eny ary e! Misaotra betsaka nenitoa a! Aa tsisy isaorana akia izany a! Ary manao ahoana izao dadanareo any? Elaela koa izao izay mianadahy izay tsy mifankahita a! Ao izy ao! Salama tsara ka! Malahelo an'i Nenitoa fotsiny indraindray fa noho ny asa dia tsy afaka mikofoka e! Hain'i Nenitoa ihany ilay fitadiavana. Marina retsy izany a! Na za koa azy tsy raha mba tafandalo any mihitsy ha! Tena afa-baraka mihitsy. Lazao izy fa mbola handalo any ihany aho e! Mbola handalo any hono hoe voahangy. Any an! Ie, aleo fa teneniko izy. Hum! Izao ny zanakao. Vao tamin'ny maraina nareo niara-nitenenina teto dia izao. Hum! Mbola tsy miditry ny trano foana hatramin'izao. Tsy efa ho avy eo ve izy izay fa ny anao koa izany? Humm! Ka inona foana koa moa izany ny rovanao an'iny eo e? Ny ataonao ihany no ataony. Ô ry Voahangy a! Inona e? Rehefa mba efa mipetraka moa ry aho dia aza mba ilana ho vanona ohatr'izao a! Hum! Za indray no mila vaniny aminao? Nareo mianaka mahakivy mihitsy indraindray ny ataonareo ka! Aa! Rehefa mba efa sady tsy mamo aloha dada androany no sady tsy nody alina loatra dia mba mifalia re ry Voahangy a! Humm! Satria vao avy voateny tamin'ny maraina dia mody mba mifitsapitsaka eo! Lety e! Nareo koa nama a! Ah! Ody le amitra! Bainina! Ah! Ahoana mama? Maman a! Hum! Efa mamo sahady indray an! Sioka. Fa nareo ve hamono tena amin'io toaka io mihitsy ry filamatra? Ok aloha ry maman a! Hamono tena amin'ny ahoana koa moa izany fa fiainana mbola manja be ty e! Sady ndry rangaha aza masiaka be ry maman chérie a! Hum! Tsy te hamono anao aho an! Maninona? Vao tamin'ny maraina ianao no tenenina. Efa io revirevinao io ihany no tsy nodianao tato omaly alina. Dia io sahady indray androany fa efa mamo. Hum! Ok aloha ry maman a! Tsy mamo izany aho fa inona ary ity e? Fa izao ve tsy mamo e? Ah! Mba nandraindray kely niaraka tamin'ny bandy akama fotsiny aho rangaha fa mila valiana ilay omaly iny ah! Sady efa nody koa anie za e! Fa angaha zany mbola tsy tonga foana Rabainina e? Ah! Tsy azoko mihitsy koa ianao ity ka! Tonga ve izy tsy ho hitanao hiara-sakafo tamintsika teo e? Ohatray! Ary inona indray koa ary ity kizitina be ity e? Aa fa ity ataonareo sy rainareo ity ara ve tsy apa-kizitina e? Tssy! Ry Rabainina indray koa ve rangaha mody alina dia ny bandy no vao menomenona? Rehefa hoe izy irery aloha dia aleo mba ho izy irery fa ny bandy aleo hilamina fa tssy! Tsy hitako intsony mihitsy izay tokony atao anareo mianaka ka! Manao indray dia mipetraka kely indray. Dia rehefa vita indray ny azy androany dia hanao indray ny rahampitso dia izany foana dia izany foana. Ody andeha tsy mamo dia ody andeha tsy mamo. Indry ve zany ry Neny? Zany ny anareo zany? Ary aleo amin'izay aloha dia atory ka. Ze fanarahanareo eo. Ô ry voangy a! Voangy malala ô! Voay ahy e! Mba mangina rangahy ty fa mahamenatr'olona! Zoazo. Nge e! Ao ianao teo am-baravarana teo anidiako trano ka! Ianao koa. Na rehefa tsy hiditra aho dia lasa mivoaka any. Fa angaha gandroaka indray koa ity fiainana ity e! Tsy manaiky an'izany aho ry Voahangy a! Tsisy misaraka izany eo. Miala ho ahy fa aza misakorokoroka eo ty! Dai marikoriko! Sy jereza mifofo toaka! Ao anidiako trano ka! Tsy mba misimisy lasopy ve ato ry Voangy fa ohatry ny tena aa mila tsy hisokatra amin'ity vary ity ny vavoniko ka. Makavoka ka Rabaina. Ah le tiako. Tsisy ve ao ry Voangy a? Ohatry ianao ange no resahako ramatoa ity fa toa ohatry ny henohenoanao fotsiny ah. Rabaina, tezitra indray izy io e. Fa maninona koa raha mba avela hisakafo milamina e? A! Nenareo mianaka efa tsisy ilaminako lava izao. Hum! Izay aroany anareo. Sioka. Ka mba manontany anie ahy e! Mba hitanao ihany fa mamo le olona omaly de. Aa! Koa raha tany amin'izay nahamamanareo tany no tonga dia nitondra lasopy tediavinao io ka. Le ramatoa ty koa izany. Maninona e? Fa efa tsy azo anontaniana sy angatahana zavatra intsony izany ato amin'ity trano ity e! Toa taim-bava ohatr'izany no azo. Aa! Ka tena leo aho e! Leo aho rangahy ty a! Leo! Leo an'ny ataonareo sy filamatra a! Oadray! Tssy! Nareo indray ve rangahy Rabainina no manondrana teo tamin'ny alina dia ny anaran'ny bandy no voatonontonona. Aa! Mangina teo koa lahy! Oadray le ty e! K'nareo ange no nody alina teo dia ny bandy foana no miara-mahazo aminareo eto e! Fa tsy voafako omaly koa angaha moa lahy ny hariva be no niditry ny trano teo e! Aiza ialahy no tsy ho voadiny ka heverin'ny lahy fa za rery nga? Marenina daholo! Mandreraka mihitsiny! Sady efa mankaleo tony mbola tsisy hisakafoanana milamina ihany! Eo anie nareo! Mazotoa! Zay ary ny anareo! Ialahy ihany io ko! Maninona e? Tsy hitako hoe inona ny idiran'lah amin'ny resaka io! Neny a! Dia ilay lasopy ahoana? Aiza e? Salut salut manja kely a! Bonjour filamatra. An? Fa hay ve no ry an ty e? Fantatr'ialahy ka! Ka ohatran'ny niova be nareo aiza? Sa ho any an-tanàna ve? Ho any aminareo mihitsy aho ka! Dia pause sakafo aho io dia mbola hiverina hiasa avy eo. Hay kosa kay efa tafa be fa efa miasa a! Aa, mbola stage re zany e! Hay ve! Dia hono ary Nora, efa araka ny ao an-tanàna izany ndry hoe hilatsaka any androany e? Aa, eny e! Efa niresaka tamin'i Nenitoa aho fa izy mihitsy ary niteny tamiko ny handehanana any. Humm! Tena niova be filamatra izany. Ohatran'ny lasa jilamboto firesaka izany izy. Sa za kosa ve no ela tsy nifanerasera taminy? Aiza e! Fa inona koa ary ity mahalasa saina tampoka be ity ry Noro a? Oay! Letsy a! Aleo kely ka sao dia. Toko ela ary fa. Mangingina be ao koa izay Rabovy e! Mba misy an-dreo namana kely indray izany izy aloha izao ko. Aloha be izy izany Rabainina a! Ry. Elah, inona ny asan'ny lasaina amin'izany fa ny lalan'ny lahy zorina. Odry e! Ahoana mihitsy moa ny bandy no tsy hiasa saina fa vao mandalo ve dia tonga dia nareo anie ny kobo be ety ivelany eto e! Rehefa hisotro ihany maninona zao raha mba any anatinatiny any manala baraka an dRabofy tsy. Angaha koa moa mba misy asan'ny lasaina any amin'izany e! Sady matoky eto ry nasiana latabatra Dia afaka hisotroana koa eto fa tsisy hoe ao anatiny any a! Fa tsy ho any ary eo. Mety zao dia miletidetika kely any anatiny any mihitsy rangahy nareo fa taratra be le tarehy a! Andro amin'ny 12 atoandro ve rangahy ty dia tazan'ny olona misotro toaka ety tsy. Fa olana inona loatra rangahy ny ao ambovonareo ao a? Za kely ry filamatra zany an'iny lahy a! Ary lasa za mandeha any fa tsisy ifantohako e! A! Tsy ka tsy avelako hifantoka eo zany rangah nareo raha tsy miditra any anatiny any a! Tady mihitsy ty. Manoatra noho ny le manana olana ara-tokantrano be reny tsy le ty. Mba mianatra koa ne ny tenanay ra bain. Samy ity manao ndry fa aza mifampila vaniny a! Andany lah mandeha any. Dia alaiko koa zany reto rehefa tsy hanaiky nareo rangaha. Eh apetrao ny lah toaka koa, apetrao ny lah iny hoa. Tsy ahay e. Hisotro fotsiny aho ely dia vita ah. Sady tsy mavidy dia mody ny any ol ty, apetrao moramora fa tiako elah, apetrao ol. Apetrao aloha letsy iny ry bain dia ndao handeha fa taraiky be tsika. Ol ty a. Rehefa tsy hetsika eo izy fa eo ny tiany dia aleo izy ho eo aloha e! Sady jereo koa fa lasa mitodika aty daholo rangahy ny olona e! Za ka tsy tiako anie ry bainina le mahita azy eo e! Mba lehilahy lehibe ohatr'izao ihany koa za ve lesy de tsy. Fa nga io bandy kely mitovy amiko e! Ka lasa lah mandeha any fa nga heverin'ny lafa ohatry ny larery no tokony irevy e! Tsy ratsy maika tsy namelako teto ianao fa tsy. Ndao letsy andeha fa taraiky a! Fa nenitoa lasa ohatry ny lasalasa saina be zany e! Fa misy inona? An? An? Sa zavatra tsy azo ifampiresahantsika mianaka ve? Ny azo ifampiresahana ve moa re tsy tsy azo ifampiresahana? Ka nefa toa mahamenatra ihany ka. Mampiasa ny saiko foana koa anefa. Ka zarao ihany ary e! Efa hatramin'ny zaleta aty voalohany iny mantsy no nahatsikaritra an'izany fa tsy nanontany anao fotsiny. Nefa zao ty mbola mitohy ihany le izy. Eny retsy a! Ny tena marina akia an! Tsy haiko intsony ny hanaovana an'izy mianaka ireny an! Tsy haiko hoe maninona loatra na dia tsy haiko e! Tsy hitako intsony fa dia toa ireny ny vady aman-janako e! Fa naninona? Hum! Efa hitantarana ihany moa ndry ka tsy hanafenana intsony e! Mivarilavo amin'ny toaka anie akia izy mianaka any e! Tsy rainy, tsy zanany, fa manao ny ataony daholo. Tena mila tsy zakako intsony akia, tsy zakako intsony mihitsy ny ditran'izy mianaka indraindray e! Aiza ka misy an'izany tsy mody izany mihitsy anie akia e! Angaha ry nenitoa? Ie ko! Hum! Ketraka mihitsy aho indraindray ka! Miteny foana aho fa raha mba misy iraharahian'izy mianaka an'izany moa! Lasa za fotsiny tezitra indraindray nefa tena mampalahelo ahy anie iny ataon'izy mianaka e! Filamatra izao iny an! Raha mba nety nianatra tsony moa ozy ndry fa dia aleony mivenjivenjy sy miara-misotro toaka amin'ny namany any fotsiny. Ary hitako niova be tokoa izy le nifanena tamiko tany keo. Na ny firesany ary Efa hoe mivoatra ho gaigy iny zanako iny ko ndry nga ahoana? Hum efa maniratsira koa e! Ny rainy etsy andaniny an, mbola manampy trotraka ihany. Aa manala baraka e, manala baraka ny fiaraha-monina mihitsy akia! Lehilahy lehibe tsy mahay miaina! Tena henjana indray izany ry nenitoa a! Ezao resahana foana ihany aloha e! Sao mba hiova ihany zareo? Za aneky efa mba miezaka miteny an'zareo foana e! Izy mianak'ireny mihitsy no ahafoy andro iainana ka! Tena marina e! Marary koa anie akia ny aiko! Tsisy ra. Eny retsy a! Mamo indray Rasidy miditry ny trano a! Hanomboka indray koa Rabe mimenomenona. Fa iza no mampimenomenona ato foana e? Iza? A? Ish, moramora ramatoa a, moramora ianao. Eny e! Ataovy foana izay mety aminareo e! Ataovy foana izay mety aminareo. Rehefa voa amin'ny hagegenareo ve moa tsy hipetraka ihany? Ary toa manozona le ty e! Aa, tsy manozona izany aho e! Tsy manozona mihitsy aho akory. Ary eo ianao hanakatonako ny varavarana fa ny andro efa alina ka. Moa filamatra koa tsy mbola hay na ho avy eo na tsia. Iny zanakao iny ry Voahangy a! Teneno lery fa maratra ko iny. Fa naninona anao indray moa izy ka? Za mba ianaran'i lery tenenina any imasom-bahoaka any. Lehilahy lehibe tsy mahay mipetraka ahoana moa zay rehefa mba hoe mirevy? Nefa lery koa aza ange manao e! Aleo hitenenana azy rehefa lehilahy lehibe tsy tonga saina e! Aa! Dia mbola miaro azy ihany ianao? Efa tsy fanajan'olon-dehibe anie izany ramatoa ity e! Hum! Ka rehefa tsy haiko tenenina aza ve nareo tsy nareo samy nareo ihany no mifampiteny e! Sao mba samy tonga saina ihany? Le ramatoa ity! Ary ny variko fa tsy. Io ambony latabatra io e! Dia za aleo mba hiakatra hitsotsotra any ambony aloha fa sady reraka ny vatako no reraka ny saiko. Ohatra e! Dia avelanao irery eto izany? Tsy mety amin'izany kosa a! Eto aloha anao miaraka amiko eto fa tsy. Oadray fa le rangahy ty ve lasa adala e! Isan'andro aho avelanareo sy filamatra misakafo irery eto fa na amin'ny firy na amin'ny firy nareo miditry ny trano ka nahoana refinareo no avelako irery eo dia mimenomenona sady mifofo tokanao koa ohatran'ny inona ka tay le. Aa ka avia fotsiny ianao e! Miala Rasiaky a! Tsy tiako! Efa malina! Rabain! Tady anao izay! Tsy manaiky kosa aho fa ahoana mihitsy kosa Rabofy no petahanareo le ty e! Lahy koa izany e! Lasa ny fandriana vonjena! Tsisy hoe lasa ny fandriana vonjena! Normal tsara io Rabainina ny nahita nataonareo teo a! Raharahanay mivady izany hoa fa lasa ialahy! Na inona koa rangahy na inona Rabofy aza kasikasihanareo zany e! Raha tsy eo etiket. Dra koa ve adala e! Olona efa mamo io ka mbola rangirangitinareo ao ihany! Tsy le rangahy ty mihitsy no efa hatramin'ny atoandro no efa saika hohaniko tany ivelany tany fa aty mihitsy zany zao ty vao tratrako eto. Ka tairo ary ze tairin'ny lahy fa za koa nila tsy matahotra e! Alefa! Zakanareo zany an! Zaza kely vao ray ranonorana io alah ka. Mipetraha tsara ry filamatra fa aza misary adala eo a! Rainao anie io e! Hita fa io mihitsy no teneno ry vainga, teneno mihitsy io. Ka ny anareo anie mitady Rabofy e! Sady nareo efa voafelaka io nilay be teo koa mbola miaro ihany le dia tsy aleo ve nanaiky kely azy e! Ka etsy entin'ny lahy rangahy, eny e lahy. Toa mamely tampoka. Mety Maty ialahy rangahy. Mipetraha tsara hoa nareo se! Anefa tsy mahazo ty. Voavoainga. Fa aiza izay sakafo maraina e? Toa madio be daholo mantsy ny vilany ao. Ianao ange izany resahako izany ramatoa ity e! Fa angaha mbola tsisy kaly maraina ihany Rabovy e? Ny reny nilaza tsena sady lasa moana no lasa marenina fa anontaniako mivandravandra fotsiny. Aiza! Fa mbola nataonareo inona tato indray izany io Rabainina? Ohatray, fa naninona sa naninona e? Ny rehan'ny lahy no misy aretina. Lasinareo mivoaka any. Ary miteny ihany kay e. Tsy le ty le rangahy ty mihitsy koa zany no marary saina tsy. Ay, ka aiza aloha izay sakafo ay e. Tsisy. Tsy hitanareo nga za mbola tsy niarina teto mihitsy. Sady tsy mahavita koa ay e. Aza toa an'izany kosa rangahy ra bofy fa noana anie le bandy kely e. Ka tsy mahavita aho asa tsy mazava izany. Hum. Niheverinareo fa faly amin'ny zavatra nataonareo ireny moa aho? Sioka. Ray sy zanaka zao rangahy ka miady ohatry ny alika! Marina tsy zany nanasaraka anareo indray aza ny saika nanaraka hatramin'ny aiko! Zany dia mety? Zahay ny an'lah zay misehoa tsy manaja olon-dehibe foana lty a! Tssy, ny fikanareo ihany koa nge Rabainina no nahatonga an'ireny teo e! Raha tsy nikasi-tanana an-dRabofy izao nareo tsy nisy an'ireny. Dia raha tsy nikasi-tanana voalohany koa nareo. Ay, fa ialahy moa iza no tsy ho azo kasihana? Dia angaha koa moa raha hoe mamely an'lah dia tokony hamaly ialahy? Ohatray le ty e! Fa sao dia heverinareo fa mbola bedesina ohatran'ny tamin'ny mbola kely aza ny bandy tamin'ireny alina ireny ka hoe raha mamely nareo dia tsy azo valiana le ty e. Zany maha jolamboto an-janakao ramatoa ty a! Dia ny vadinareo koa kamo ny rabofy lanitra tsy mahay miaina. Mangina hoa nareo dia lasa mivoaka any. Efa leo mitabatabanareo aho. Surasura mihitsy koa rangaha. Ary aleo ny bandy hikizaka fa tsy efa tsisy nenenina koa ato an-tanàna ka. Ah, dia ahoana aloha ity e? Zao ihany lesy ry bainina a! Fa inona aloha ity ohatran'ny mauvaise humeur be vao maraina ity ry Dioda le? Tsy mahakamo lesy le ao an-tanàna ao. Aiza, fa nisy inona indray le? Sa voamenomenona tao indray lahy ity? Tsy raha mba sahy ve moa lesy tsy efa mahazatra fa tsy zay sy rabainina mihitsy nifanao totohondry tao tamin'ny alina. Aiza, ol ty e! Efa nizakanako ne lah le maly atoandro nifamaly tamin'ny tary amin'ny bar tary e! Aiza aho mbola tsy namela an'lah ihany lery raha tsy raikitra tany am-bovo tany mihitsy ny adin'ny laisany! Tsy ka lery mihitsy anie lty no nanao fika bombina teo e! Aiza ve lesy ka vao miditra ny trano tonga dia izy mamelaka an-dRabofy ny koboko le! Aiza kosa kôzy ve le! Tezitra aho dia tsy maintsy nifamaly teo aloha izay dia efa mba niezaka nampangina anah ihany koa nge Rabofy ry bainina fa tsy nasian'i lery tapoka koa avy eo! Dia raikitra teo ny combat-ko, iza nanaiky ho vonoin'lah fotsiny eo? Tena henjana koa letsy nareo zany le, tena mba kôzy e! Dia ahoana ozy Rabofonilahy tamin'izany ka? Tssy! Tonga dia samy niparitaka fotsiny namonjy ny efitranony fotsiny alina rehefa vita ny combat-ko. Fa ny maraina teo amin'izay izy nigrevy be ka! Migrevy? Fa nigrevy ahoana alo ty le? Tezitra hono izy dia tsy nanao kaly maraina ry bainina. Ny bandy nefa amin'io tena lamaka be mihitsy. Izay lesy ry bainina no ohatran'ny mahatezitezitra io fa na vola koa aza anie lasa adinoko ny naka azy e. Nefa raha bofy koa ve zao dia hanome vola amin'ireny hatezerany ireny le ty e. Ny an'lah kosa alo ty dia efa danger zany fa tsy miloza amin'lah. Dia ahoana zany, tsy mbola nikaly mihitsy lahy ty zany? Ka efa hoe hatramina vola aza adinoko ny nangataka ko, le tiako lesy. Ndao rangahy ry Ben andeha hijery kaly any e! Dia avy eo tsika ndao hankany Ambovo dia any koa misy revy be rahariva dia any tsika miaraka amin'ny bandy akama any e! Fa teo aloha tsika mitsam dia handanindany andro any aloha rangahy mandrapatonga rahariva. Teo ro mandeha rangahy zany ry Ben a! Sady na mamo koa na tsy mamo anie mody any an-tanàna any Rabofy toa ohatran'ny mila vaniny foana e! Mankaleo be tsy. Audio. Nenitoa! Mandrosoa aty retsy a! Aty ambony aho fa miakara aty. Nenitoa? Fa angaha tsy salama no. Tena ndry neny izao no andrasako ato. Fa ahoana? Tena marary be kely ny lamosiko sy ny valahako rehetrarehetra iny a! Dia tsy tafatsangana eto mihitsy aho e! Andray! Fa naninona? Fa angaha ianao nianjera sa. Eh! Fa angaha tsy loza hozy ndry e! Niady ohatry ny alika tato anie izy mianaka alina e! Dia izaho niezaka nanasaraka azy ireo ko! Izaho indray ity mivoto izao! Ry lanitra ô! Ka lahy be anankiroa ireny moa no sarahan'i nenitoako! Ka ataoko ahoana akia ny hijery azy miady eo fotsiny a! Efa hatramin'ny maraina izao izaho io no tsy nahatafatsangana teto fa nafeniko azy mianaka fotsiny. Fa sady tezitra tamin'izy mianaka koa ny tena marina e! Dia tsy mba gaga ve ry zareo nahita an'i Nenitoa tsy nitsangana teo mihitsy e? Humm, tsy tao an-dohany akory ange ankizy izany e! Fa ny fieritreritry ry zareo dia hoe tezitra aho dia tsy niarina nanao ny sakafo marainan'ny zareo teo fotsiny. Izay koa no nitenenako azy ireo teo e! Tsy mety ihany izany ry Nenitoa a! Humm. Tokony niteny azy ihany ianao hoe marary mafy fa raha sanatria ka misy fiantraikany ratsy moa io dia ahoana? Humm, ka inona moa akia no rarahian-dry zareo izay mahazo anà any na hiteny azy ireo ara aho? Izay no tsy nilazako azy e! Reny angaha akia mba miasa saina ny amiko izany a! Fa ny fiainana adalan'izy mianaka any ivelany any ihany no mahafatifaty azy. Ny hivoahana an'io trano io aza tsy andriny ka reny ve handany andro amiko eo ozy ndry ka? Dia henjana koa izany ka! Andao ary aloha nenitoa ho entiko ery amin'ny hopitaly dia hozahana kely sao ka dia ratsiratsy izany e! Dia any koa tsika dia misakafo any ivelany any fa efa noana izany ianao io. Sady efa hatry ny maraina no tsy nihinana nefa izao koa izany mbola tsisy. Ka ny olana anie reto izao dia izao e! Mbola tsisy vola mipetraka izao ato an-trano ato e! Raha handeha ho eny tsika mianaka, mbola tsy naka vola mihitsy aho e! Ato an-trano izao tsisy intsony. Aa tsy maninona e! Andao fa za anie no manao azy rehefa tonga any e! Tsy misy vola alohanao izany any fa aza manahy. Ndao ary retsy a! Fa angaha mbola tsy ao filamatra? Hum! Raha izy tsy tokony efa hitanao. Fa tsy mety koa ve raha tsy mamaly an'avona be ohatr'izany ianao? Hay miavona ny fandraisanao an'izany e! Hum! Fa mbola tezitra foana ve Voahangy ty a? Efa afa-po aminareo ary Sedy a! Tsy azoko. Fa afa-po ahoana ka? Teneno tsara rangahy izay tianao lazaina. Ka tianao sy filamatra tsy antenaina hisy fiovana ity intsony ka! Vao maika aza me gaigy andro aman'alina ihany. Hum, zay indray koa nareo. Raha i filamatra aloha mba afaka mandinika ihany aho indraindray hoe miditra anatin'ny fahatanorana izy e, ka te hanandranandrana ny soretra rehetra izao. Fa tianao lehilahy lehibe efa Dia inona indray? antitra io. Lehilahy lehibe tsy mahay mena? Hum! Fa inona indray fa inona? Hum! Sao ka ho voafelako eo ianao ramatoa ity vao ho gaga. Za aza mba hanaovanao an'izany mihitsy fa tsy mety amiko izany a! Hay! Ka averinao indray izany ve ny mikasi-tanana teo aloha e? Ohatran'ny mandrahona manko vao tenenina, sady namely rahateo koa omaly. Hum! Za koa aza rangitana mihitsy ry Voainga a! Tena zay no teneniko anao. Ah, kaiza kaiza daholo ah. Fa taiza moa ialahy ty no tsy nody alina? Ngamba nody indray nareo de. Aa, ny fanontaniako lty valiana. Fa tena rabainina ve aloha ty e? Tsy manofy ve Raboafy? Asa. Ohatray le ty e! Ohatran'ny niova be koa izany atmosphère tato anany izany a! Rabainina indray manontany dia Rabofy indray mody tsy mivaky loha. Fa inona marina ity nahazo anao ry Voainga? Maninona ianao no tsy miteny amin'i Filamatra nefa zao izy vao miditra ny trano? Sioka. Avelanao miteny irery fotsiny eto aho. Mba mifampitenena indray aloha nareo zany ko. Za koa aza tsinona mba gaga hoe nga moa ianao ty ka mahay miteny ohatr'izany ihany e. Aleo aloha rangahy mibandy tsotsotra kely fa tsy mifanara-tsara aloha nareo e! Fa inona mihitsy no tena tianao atao ty ramatoa? Rehefa hiteny ianao a, hainao tsara ny miteniteny anay ka rehefa hoe mba manampy anao indray aho dia izao no ataonao? Aoka tsy hiteny mihitsy hoe tsy manampy anao amin'ny fitaizana aho amin'ny manaraka fa ianao izao no sarotra ampiana. Eiss aho e! Olona efa tsy laitran'ny fitenenan'ireo ianareo k'inona intsony moa no hitenenako anareo eo e! Aleoko sisa dia mijery fotsiny Za amin'izay. indray, za indray ianao. Efa filamatra izao ilay resaka eto, mbola ampidirina ihany izany. Filamatra! Oay, Anoro! Ary nga tsy nankany an-trano ry androany? Tsy niasa aho androany dia izay no nahatonga anah tsy nankany. Sady mba manararaotra kely mankaty an-tsena aty koa e! Aiza! Mety izany e! Ary elah andeha ho aiza? Ah, ho any amin'ny Mpanjakama any ary Noro a! Hay! Fa izao marina ry Filamatra a! Ah, ahoana akia? Fa inona hoa izany nataonareo sy dadanareo tao izany e? Tssy lety e! Raboafy indray izao no nitantara taminareo teo le. Ka nalahelo be tamin'izany nataonareo izany izy dia notantarainy ahy ilay izy. Sady mba hainareo moa fa marary izy iny. Ohatray! Fa marary ahoana koa e? Olona mirijarija be iny ko marary ahoana? Satria izay no hitan'lah ivelany fa afeniny ny mahazo azy e! Vao omaly mihitsiny aza nentiko nandeha nijery dokotera tany amin'ny hopitaly izy fa voadona mafy ny lamosin'izy iny ry filamatra a! Nareo sy dadanareo tsy mahalala akory ny hoe tsy natsangana tao izy omaly fa raha tsy tonga tao aho a! Angamba dia tsy haiko. Aiza! Fa tena kôzy ve aloha izany ry Noro a? Fa za ve dia hivazivazy amin'izany e! Raha tsy voajery haingana aza iny an! Angamba mety mbola tsy natafatsangana tao. Ah! Ka efa norme aloha rangahy izany an! Ohatran'ny efa rabofy nijoro be mihitsy ary ny koboko teo tany kioko. Fa efa mba tafaresaka amin'lah ihany aho dia mba manararaotra miteny hoe aza ampijaliana lesy nenitoa iny an! Mijaly be anie letsy ny amin'ny fieritreretana anareo mianaka e! Dadanareo efa manao ny ataony amin'ny toaka, elah koa mbola manampy trotraka ihany. Mba miovà letsy a! Sady efa mba elah irery ny zanany anie e! Tsisy ataonareo sy Rabofy afa-tsy ny miresaka anay sy Rabainina fotsiny koa anie izany rehefa tafiaraka ao raha azoko tsara e! Tsy hoe izany e! Fa inona e? Fa mba mizara izay mavesatra aminy izy fa Hamotika azy tsikelikely eo izany raha ohatra ka tsy manana hizarana an'izany izy. Hum, dia koa be ihany rangahy izany ry Noro a! Izay aloha rangahy fa aleo rangahy aloha mibandy hiala kely e! Ah, eny aroko. Mba diniho ihany aloha ry filamatra izany teniko izany a! Ok rangahy, sûr e! Dia mitondrà matavy a! Rabainina, fa aiza Rabofy? Inona koa ty mahatongatonga fofona an'i Lavy ihany ty e? Aa, mila miresaka amin-dRabofy aloha Rabainina a! Ary koa izay efa tokony hatramin'ny atoandro mihitsy ity fa za aloha izao vao tafalatsaka ato am-bofy dia izao izany ity vao resahina. Mitenena fotsiny letsy rehefa mamy dia vita! Lasa ny fandriana ny lavonjena! Ohatray le ty e! Kobonareo hoe mamy nga zao ny bandy? Hein? Ary aza mba mifanendrikendrika mihitsy aloha Rabainina rehefa mba ça va le bandy kely miditra ny trano a! Ein ka inona rô no mahazo an'i Lavy any e? Ka aiza hoa Rabofy? Inona no itadiavanao ahy e? Nareo mihitsy izao no tadiaviko e! Nahoana moa izany Rabofy no dia mifampifosafosa? Mifampifosafosa ahoana fa tsy azoko e! Eny hoa! Fa ty fikanareo mitantara ny fiainana ato an-tanàna amin'i Noro ty ka! Hay ve e! Hein! Zany raha mba rototra akory nareo hoe koboko le resaka? Zao rangahy Rabofy e! Tsy reveko zany. Fa tantaraina amin'ny olona ahoana koa moa ny fiainana ry Voahangy a? Eh! Mahita sofina hitantarana ny olako aho ve tsy mba hiteny e? Ny ato an-trano an, efa mamono sofina amiko daholo. Dia fa voadona ahoana koa moa zany nareo dia narary tamin'ilay zay sy Rabainina nifamely tato an-tanàna iny ka? Nareo aza tsy niteny an'izany taminay akory hoe marary fa dia nanao vorodamba nitatra be tany amin'ny kala ihany iny tany fotsiny. Diso ianao ka! Eny e, marary aho. Fa ho lazaiko aminareo ataoko inona moa izany e? Fa hiasa saina amiko koa nga nareo raha hilaza an'izany aho? Tsy vao izao anie aho no nahalala anareo mianaka e! Efa firy taona niarahana niaina tato moa tsika? Sady raha tsaroanao tsara koa ngamba an! Efa mba niteny ihany aho iny andro iny hoe saika ny aiko indray aza no nanaraka nanasaraka anareo mianaka. Hum! Dia taiza koa izany no nahafantaran'i lahy an'izany ka? Izy aza ange tsy niteny akory e! Fa efa inoriko, rabainina koa rangaha ohatran'ny Dion mihitsy le dia. Ka tsy aretina be koa lty izany matoa voatanany ho azy irery. Tsy mangina rangaha aloha nareo a! Rabofy e! Fa tena marina ve aloha izany e? Ao an'efitra ao ny taratasy avy any amin'ny dokotera e! Tsy manam-potoana hanazavana be aho fa mbola be koa ny zavatra ataoko. Manahoana nenitoa izao? Ah, tsy haiko retsy a! Le lamosina toa mba azoazo kely ihany tamin'le fanafody nohanina iny fa. Fa ahoana ry nenitoa? Hum, toa hafahafa akia. Mavesatra be izany foana ny foko tato ho ato izay. Ary tena reko mihatra aman'aiko mihitsy izany an! Indraindray koa hum, ohatran'ny hoe sempontsempotra tampoka izany aho e! Tsy haiko ka, tsy haiko mihitsy. Fa ahoana koa izany ry nenitoa? nenitoa a! Sao ka mila jerena akaiky ihany ny fahasalamanao. Raha mety akia, ndry mba efa afaka mizaha ihany. Tsy aleo ve ato an-trano ato ihany aho no mba arahan-dry maso e! Rehefa tonga aty amin'ny atoandro toy izao ndry. Aleo fa ho ataontsika an'izay ary raha izay no tian'i Nenitoa e! Fa alamino ihany koa aloha ny fihetseham-po na izany aza a! Eny e! Fa azo marina akia an! Hoe ahoana ary Nenitoa? Rehefa mifanena amin'ny filamatra akia ndry dia aza miteny azy aho. Indrindra amin'ny hoe momba ny zavatra hitarainako amin-dry. Tsy tiako manko fa nitabataba tato izy tamin'ny sabotsy angamba iny. Hoe tafiresaka tamin-dry izany izy. Eny e! Mifanena izay dia tena mba niteny azy tokoa aloha aho e! Mampalahelo ahy loatra nenitoa nefa mba mila tenenina kely ihany izy sao dia ho tonga saina ko! Hum, nivatravatra izy tato izay a! Ary tena tezitra anie akia e! Fa aza atao fanao intsony mihitsy aloha le miteny azy ka! Za rahateo koa efa leo gidragidra ka! Efa tsy te hiteny intsony aho akia! Tsy te hifampirizariza amin'izy mianaka intsony koa aho e! Izay no tena marina. Aleoko tena mangina mihitsy amin'izay manomboka izao. Aleo fa tsy hiteny azy intsony aho raha izay no mety ry nenitoa a! Oh ramatoa ty a! Fa andro efa amin'ny firy izao no mbola eo am-pandriana eo foana ianao e? Sa hoe tezitra indray dia tsy hiarina? Dia tezitra tamin'ny inona indray ary hono? Ah, Rasedy a! Tsy salama aho. Tsy salama? Aza mba be fihetsiketsehana eo ramatoa ty a! Mino ahy ianao tsara a! Tsy mino ahy ianao dia izay izany e! Tsy afaka haniry anao aho. Humm! Tsy mino an'izany mihitsy koa aho e! Ianao ity mantsy tato ho ato izay toa nanana toetra hafahafa izay. Rehefa mba niezaka tsy niteny anareo amin'izay ataonareo intsony indray aho ve dia lazaina fa manana toetra hafahafa e? Rehefa miteny anefa lazaina fa hoe be menomenona. Ka maninona raha tonga dia izay tianao hatongavana fotsiny tonga dia vatanina fa tsy hoe ny ahodikodina be eo ilay resaka e! Sioka. Tsy nandaitra mantsy ny fiavonavonanao taminay tato an-trano dia mody marary indray ianao io a! Za ve rangaha ty adala ka haniry aretina ho an'ny tenako a! Ary iza no mahalala e! Tsy maninona na tsy hino aza ianao e! Nefa tandremo lasoa hanenenana e! Le ramatoa ty! Ze cinéma anao any koa ve ny andeha hananako fanenenana? Rehefa tsy hita intsony izay tokony hatao ramatoa dia mipetraha tsara fotsiny fa rehefa hiova avy eo izay tsy hiova eny ihany e! Atao daholo izao rehetra rehetra izao. Eny e! Efa mipetraka anie aho izao e! Efa tsy miteny anareo intsony koa. Aa! Dia eo ianao fa aleo handeha e! Efa miandry ahy izay ny akama any amin'ny bar any fa tsy ilaozako handany andro aminao eto koa e! Humm! Rabainina a! Losady nga izy zany? Inona koa ny idiran'ny lamy zany e? Ohatray letia e! Lagilagy avy any an-dRabofy avy any indray dia. Aa! Milaza marary indray hono ny an'lah ka jerijereo ao e! Ny lisany ao e! Mahay cinéma kosa zany le vadinareo. Ah! Letia koa manahy ny antsy. Andeha fa jereo ao ny an'lah raha tena marary e! Ohatray! Ny bandy koa rangahy mbola misy grama fa jereo ao ahoana? Dia ze ataon'lah ao lesy tsy rarahako ô! Za tsy adalain-dreninareo amin'izay ataony eo mihitsy. Ka raha tena marary na marina moa izy izany Rabainina dia ahoana? Inona ity marary eo a! Aa dia izay fikanareo aminy eo koa izany fa za koa tsy miditra a! Sady Rabofy koa mbola makany be le fikany tato ho ato izay ko! Aiza ka miavonavombelona ohatran'ny Lénine ireny ve rangahy? Za aloha tsy adalaina amin'izany mihitsy a Rabainina a! Nga rehefa tezitra tamin'ny fikany tamin'i Nory ny bandy dia hiavonavonany? Raha tsy ialahy rery ny avonavonany eo ko tezitra tamin'ny nataon'ilay inona? Rabovy e! Iny koa aloha ny lôsy fa sao dia manantena olona ato ka hoe tsy hiarina eo mihitsy a! Filamatra, andraso aloha e! Fa misy inona e? Za amin'izao aloha Rabovy mbola tena tsy manam-potoana hiresahana be a! Sady nareo koa anie mampime be e! Filamatra, marary anie ahy e! Aza dia mamorona eo rangahy Rabovy a! Fikan-jaza be anie zany e! Dia tsy mino ahy koa izany ianao ohatran-drainao? Le fikanareo ato an-tanàna ato mihitsy anie no tena tsy arako intsony Rabovy e! Mbetika miteny foana, mbetika miavonavom-belona, mbetika indray izao dia hoe marary! Mandehana ary ianao raha handeha. Jereo moka! Mandroaka indray nefa eo le olona tazomina. Ka inona intsony koa moa no hitazomako anao eto e? Sioka. Ahitanao hanakianana daholo koa izao ataoko rehetra izao. Tadidio anefa ry filamatra fa maka raharaha izao ataonao izao a! Sy ny efa ataonao hatramin'izay koa. Maniry ny hahita fitiavana avy aminao anie aho ry filamatra e! Lahatokako ange ianao e! Nefa mba inona no nasehonao ahy teto hatramin'izay? Ditra, hadalana, faniratsirana sy tsy firaharahiana. Aa, ajanony koa aloha rangahy ity ranomasonareo ity Rabofy fa ko raha tsy hoe tsy azonareo tamin'ilay fikan-jaza ny bandy dia hojonoinareo amin'ny ranomaso indray e! Eny e, aza matahotra ianao fa efa ela aho no nisafidy tsy hiteniteny anao intsony. Na lazainao fa miavonavona aminao aza indraindray. Aa, sady andeha koa rangaha Rabofy fa taraiky be ka. Sur ianao dia miarena teo amin'izay e! Dia mba aza hidiana anie io vavahady io rehefa mivoaka ianao e! Ho avy eo mantsy Noro, nefa mety tsy afaka hitsangana hamoha azy akory aho. Humm! Dia mifosafosa indray rehefa tafiaraka eo izany e! Efa nikoza Rabofy fa tsy reveko izany a! Ody ry nenitoa a! Ody ô! Ody ry nenitoa a! Ody ô! Miala tsiny fa tonga dia hiditra fa nandodona ela fa tsy nisy namaly mihitsy ko. Sioka. Aty ihany ve ianao e? Oay! Nenitoa! Noro! Noro! Fa maninona ianao? Ao aloha jereko kely hoe. Marary akia! Marary aho. Tena tsy maintsy ho entiko etsy amin'ny hopitaly ianao ry nenitoa. Tena mila mandeha izao dia izao isika. Hay! Tena raha tsy mbola tonga teto aho angamba asa izay nahazo anao irery tato. Aiza e! Zaho aly ty tsy hody zany ah! Tsy hody an'izany aho ah! Dia ho any an-tanana indray zany lahy ty? Fa maninona moa zany raha tsy mody e? Inona ny blème? Angaha moa ty misy hoe blème zany fa. Taro angaha hiverentsika jam a! Sady kobo lava. Be sipa manja kely be anie ity tao amin'le boite tao e! Andao rangaha raha toa mba hiverenanao reo sady reny angaha ho hita latsony amin'ny manaraka e! Fa angaha hono ity lasa liana sipa be indray le filamatra ity rehefa avy mirevy le. Ah, tsy zany lesy ry bainina. Te hamono eritreritra be mihitsy lesy ry bady e. Le rehefa ao an-tanàna ao tena mankaleo ry bainina. Kôzy ah. Aiza lesy ka mahita atao foana ve lesy Rabofy le. Sady mbola tsy faly amin'ny fikany mihitsy rangahy tena marina. Aleo aloha any fa mamilafila be ry bainina. Izay fanjevoan'izy sy Rabainina ao fa za tsy hody any hoa. Ramatoa Via! Fa aiza e? Ohatran'ny tsy misy miraharaha mihitsy ah! Hatramin'ny oviana moa nidina avy any ivelany indray ny trano? Ha! Mody atao indray izay eritreretanay fa tsy ato nareo! Manao fika mampime mihitsy ry Voahangy a! Marary marary nefa mbola mahita atao ihany. Voahangy a! Midina aty ambany aty mihitsy aloha anao e! Mila miresaka tsika. Tsory fotsiny rehefa tsy tianao intsony koa ny hodiana eto e! Voahangy! Sioka. Tsy hidina mihitsy izany an! Za indray miakatra izany. Ary maty raha tratra koa fa ataovy. Za no nonao sofina eto. Sa miavonavona mihitsy mantsy le ramatoa ty a! Tamy ary a! Efa miomàna. Hitanao kely fa mafy antsonina loatra mantsy ianao a! Maninona raha tsy manao ohatr'izao ramatoa ty a! Tratrako a! Otria! Fa aiza? Toa tsisy olona akory ato. Fa lasa aiza ianao ry Voahangy a? Aza misangisangy mihitsy a! Voahangy e! Voahangy hoa! Tena tsy ato ilay ramatoa iny fa lasa aiza? Ah, aleo any koa e. Aleoko mamonjy fandriana fa efa tonga ato ihany. Aia ô, vady vita mariazy kany, dia toko tody anao sanatria. Alety e! Mavesatra izany lohako izany. Mahakafoka be koa. Tena mila vary amin'anana sy sakay be mihitsy izany na lasopy. Aleo rangahy hiarina dia hiteny an'izany amin'i Voahangy a! Voahangy a! Voahangy e! Ohatran'ny tsy tato anie izany olona izany raha tsy diso ny fahamamoako e! Tena tsy nisy voahangy izany tato. Hum, aleo hoe jerena any ambany sao mba efa any ihany. Ah Rabain a! Kaiza kaiza izy izany e? Zao mihitsy koa angaha vao tonga? Ka tsy afa-kobonareo ary ve fa vao miditra ny varavarana ny bandy e? Fa ahoana Rabain? Misy blème angaha sa inona no toa mampisakodokodona be eran'ny trano? Zao koa ny fahendrendren'ny lahy e! Tsy tato alina dia zao koa efa nisava eran'ny trano fa hum! Efa maraina ihany ny andro fa mbola tsy tonga ato foana. Ay, mezako malakilaky aloha nareo Rabain a! Mba anjarany indray kosa aloha zany e! Milay kosa izany fikan'i Rabofy zany a! Ohatray le ty e! Fa milay ahoana le ty e? Ohatry! Zay vao mba hoe samy manao e! Dia tsy misy mifampiteniteny intsony ko! Vakiko ao vavan'ny lahy! Ohatray! Ary aza miteniteny foana mihitsy fa mahita amiko iny ramatoa iny raha zany tokoa no mitranga. Aza dia tia tena loatra Rabain a! Hatramin'izay aza nareo impiry tsy mahalala mody rehefa revin'ny revinareo any ivelany any ka vao mba indray mandeha kosa ve Rabofy no manao dia tsy hahazaka sahady? Hay tsy mitovy lty zay a! Aa e! Amiko manokana aloha Rabain a! Dia maninona? Koziko anareo tsara. Tsy hitako ze blème amin'izany. Mba niova marina tokoa izany Rabofiko. Tsy mimenomenona intsony e! Mody miavonavona foana tato ho ato nefa kay euh! Efa nitetiky ny hanara-dia koa a! Reveko be rangahy izany raha mba tena zany tokoa a! Tonga dia samy miaina milamina mireviny amin'izay zany ato an-tanàna. Mody hoe marary marary nefa tsy. Ah! Courage Rabaina a! Jereo ambany seza aloha fa sao dia mba niafina any kosa e! Tena miharatsy ihany ny fahasalaman'i Nenitoa. Marina raha tsy manahy mafy ny amin'izy ity mihitsy aho. Aretim-po no tena mahazo azy ary efa tena ratsy mihitsy. Mba ahoana re izay izy mianaka tsy nahita azy tany an-trano tany omaly? Handeha ho any mihitsy aho aloha avy eo fa. Sao dia mitaintaina any izy ko. Tsy lavitra rahateo koa ny tranon'i zareo ka mino aho fa tsy hampaninona raha hitsoriaka kely vetivety eny aho. Ay, ay, Noro a! Noro a! Nenitoa, ay taitra ianao? Ay, Noro, mba omeo rano kely akia. Mba omeo rano fa maina be ny tendako. Andraso ary e. Ty, ito ny ranonao fa dia, dia, dia ao mirema kely aloha. Ao, sotroy moramora. Izay. Misaotra akia. Oay, fa maninona ito mitomany e? Aza manao an'io fa tsy tsara ho an'ny fahasalamanao anie izao e. Sioka. Malahelo akia Noro a. Malahelo ny toetran'ireto vady aman-janako a. Indrindray ity no mikarakara fa dia izy mianaka raha nisy niraharaha akory na dia mbola tany an-trano aza narary. Hay! Aza mitomany moa e! Sady adidy amin'ny maha solon-dreniko anao koa anie izao e! Anabavin'i Dada ianao ka efa toy ny reniko ihany. Sady za efa mieritreritra ny ho any amin'i dadatoa sy filamatra mihitsy anie izao e! Aza matahotra nenitoa fa tsy maintsy tonga eo ry zareo androany. Raha ho tratran-dry ao an-trano koa ireny, efa toeram-pisotroana indray anie akia izao nefa tranon'ireny e! Ao re fa ataoko izay ahitana azy na ny iray amin'izy mianaka ary raha ohatra ka hoe tsy tratrako izy zareo a! Dada koa mety handalo androany fa efa nampilaza azy aho mantsy omaly. Sao mantsy ny amin'ny voako izy no tonga eo. Io ary fa sempotra indray ianao, aza mitomany intsony hoa! Nenitoa! Nenitoa! Torana indray ity marina. Aleo hetsoko dokotera mihitsy aloha fa efa izy nandray azy hatramin'ny voalohany dia aleo izy foana. Dokotera a! Dokotera! Rabainina, sao dia mba efa tsy le neritreretiko intsony kosa ity a? Soa le tsy neritreretin'lah tsony amin'inona ka? Ka ty Rabofy mbola tsy tonga foana ity nefa jereo efa miha-atoandro eny anie ny andro e! Sao dia mba nisy nahazo an'i Rabofy kosa rangahy Rabainina a? Inona koa no nahazo ny renin'lah eo fa mbola te hamolaka foana angamba e? Atao daholo ity rehetra rehetra ity. Raha tonga eo kosa aloha iny a, tena mahazo amiko tsara. Calme ihany rangahy aloha nareo Rabainina fa tena ohatran'ny manana tsindrimandry hafahafa izany anie moa za e! Ka tsy dia halala an'izany ary ity a! Nga na tezitra ohatran'ny inona ary dia ny ataon'ny lehilahy koa ny anarana? Tsy tena milamina hoa aloha rangahy Rabainina, tena mba kozy e! Ary andraso vetivety aloha fa tena ohatran'ny misy zavatra tadidiko a! Inona izany? Andraso kely eo aloha fa hijery an'izay any ambony any vetivety aloha za e! Bainina a! Inona lesy e? Inona no jeren'lah tany? Tena ohatran'ny tsy nandainga kay Rabofy Rabainina a! Tsy nandainga tamin'inona lty fa tsy azoko mihitsy a! Teneno tsara izay tian'lah lazaina. Ka le hoe narary tamintsika sy nareo le nigidraka be iny e! Ain dia maninona? Le hoe voadona tamin'ny fanasarahana antsika sy nareo ka! Tsy azoko mihitsy izany fa ahoana e? Ka ty e! Inona iny? Ty! Ty taratasy ity no nojereko tao an'efitranonareo tao. Niteny mantsy Rabofy tamin'ilay nifamaliako be indray andro iny, tamin'ilay resak'i Nory tamiko hoe ao an'efitranonareo ao hono nisy an'izany taratasy tany amin'ny dokotera izany raha tsy mino aho hoe marary izy. Saingy tsy rototra tamin'izany aho moa tamin'iny fa nentin'ilay fo kely nafanako. Tairo aty aloha jereko izany. Io rangahy! Tena ohatry ny voa mafy ihany izy raha iny taratasy iny Rabainina. Dia jereo koa anie e! Kobonareo ve ireo fanafody be misoratra ireo e? Fa nareo koa ve rangahy raha hevitra ho aminy any dia tsy mba nahakobo an'ireny mihitsy e? Tsia fa tena tsy mivaky loha mihitsy kosa rangahy nareo Rabainina. Tsia tsia. Maty aho marina. Maty ahoana fa nareo ry velona be io ka. Aza ianiniana intsony aloha lesy e! Tsy vao tapa-bolana ve lty izay ny adintsika sy ialahy iny e? Sioka. Sanatria ka mbola zany ve le nitaraina ny narary omaly iny e? Tena sûr aho Rabainina fa zany e! Tsy nandainga Rabofy fa tena narary kay! Hii! Ty lozako e! Ty aiza zany zao Rabofy Rabainina a! Audio! Misy olona ve ô? Filamatra a! Aty an ve lahy e! Ol ty e! Misy olona izany any am-baravarana izany. Ody ô! Noro, tena soa ihany ry fa tonga ara-potoana a! Fa ahoana? Tena tsisy sakafo atoandro aloha ato ry Noro fa miala tsiny na dia hoe aty foana aza ndry no mikaly atoandro a! Rabofy koa tena tsy ato mihitsy sady mbola miasa saina ny aminy koa izay no tena marina hoe lasa aiza ary izy? Izay no itenenako hoe soa ihany ry fa tonga Fa sao mba any aminareo any Rabovinay? Ka ny momba azy mihitsy no nahatongavako aty e! Tsy ao angaha dadanareo? Rabainina ve? Ie. Ao izy ko! Oay le dia! Tary mandrosoa marina rangahy aloha ry Noro a! Azafady a! Manahoana dadatoa? Noro, manahoana ndry? Mipetrapetraha aloha rangahy ry Noro a! Dia ahoana ny fika e? Hitan-dry ve izany aloha ny misy an-dRabofinay e? Eny tokoa, any aminareo angaha izy? Ka izay mihitsy no hany nantondiako eto e! Ary nareo mianaka mihitsy no tena tadiaviko aty io fa soa fa tratrako ato daholo ihany. Tsy any aminay izy fa marary mafy any amin'ny hopitaly e! Ahoana? Kôzy ve izany ry Noro a? Hiantso anareo mianaka ho any aho ny tena marina e! Efa ratsiratsy ihany ny état-ny eo an! Narary mafy tato izy omaly fa raha tsy hoe nandalo hisakafo atoandro aho izany an, angamba mety efa maty irery tao izy. Tena zay ary ny anao Rabainina! Lazainareo fa nanao cinéma Rabofy! Fa ialahy koa aza mba tsy niraharaha azoko! Tsy fotoanan'ny tokony hifamalianareo angambany aloha izao fa andao handeha hiaingana e! Marina mihitsy izany an'i Noro kely izany! Andao rangahy ho any mihitsy aloha! Haingana mihitsy e! Tena ohatran'ny menatra an-dreniny lahy ity a! Ohatran'ny tsy sahy hiditra any aho ka! Lety e! Dia mijanona any ivelany any rangahy rehefa tsy hiditra nareo fa efa ambaraky ny aty amin'ny hopitaly koa nareo mbola mitady hiala ihany lety e! Noro a! Aiza i Noro a? Efa afaka miditra mijery azy ihany ve izay e? Efa nahatsiaro izy fa mbola tena reraka anefa. Araka ilay efa nolazaiko anareo tany an-trano iny an, dia efa tena ratsy ho'a ny fahasalamany. Efa afaka mankao aminy isika fa aoka kosa anefa tsy hanondrana io indray nareo mianaka a! Humm, aza matahotra ndry e! Ka andao ary tsika e! Ra. Neny! Reo izy mianaka nenitoa, efa niteny anao aho fa tsy maintsy tonga ko eto izy ireo androany. Io indray nenitoa fa mitomany. Tsy mety anie ho ahy e! Neny a! Mifona e! Mifona rangahy fa tena tsy niraharahanao neny a! Tena mampahonena loatra ny mahita anao ohatran'izao. Sitrana rangahy Neny a! Za koa mifona ry Voahangy a! Tsy anao intsony e! Ny hadalana iny vao mainka nankarary anao ohatran'izao. Mifona ry Neny fa tsy nino anao aho. Mifona ry Neny tamin'ireo ditrako rehetrarehetra. Ao fa rehefa mivoaka ato ianao dia tena filamatra araka ilay nofinofinao hatramin'izay amin'izay no hitanao. Ao fa ho hendry amin'izay ary Neny a! Dia tsy hanao an'izany rabofy izany intsony. Dia hanome an'ilay fitiavana notadiavinao tamiko foana. Mamela anay ve Neny e? Zanako, efa ela no niandrasako an'izao. Mamela anareo mianaka ary efa namela anareo efa ela satria tiako nareo. Tonga ihany ity le minitra nandrandraiko efa hatry ny ela. Dia ny mba hiovanareo mianaka na dia minitra farany, minitra farany ananako aza vao nitranga izao. Faly aho, faly aho fa nahafantatra tamin'ny minitra farany fa To to kasaina ianareo pia. Oay lety e! Neny e! Voahangy! Voahangy a! Neny! Voahangy! Nenitoa, mitolefika moramora aloha marina, maty nenitoa. Aa kosa e! Tsy kosa! Neny a! Efa hiova ny eo azary neny e! Neny! Voahangy a! Voahangy a! Dia izay ve minitra farany mba nifampiresahanay taminao? Voahangy! Neniko Voahangy e! a! Miverena! Voahangy! Neniko e! Neniko rangahy titrako a! Ohatran'izay tsy narary fo izany ianao ry Neny a! Tsy ny aretina vokatry ny adinay sy dada iny. Tara loatra ny fanapahan-kevitro io ve? Efa tamin'ny minitra farany. Minitra farany. Tantara nosoratan'i Maha Andrianiaina. Nandrenesanao ny feon'i. Naly, Fiderana, Manda, miaraka amin'i Naya sy Sylvia. Nandray feo. Nature Andriavizara. Nanatontosa. Safidy Tahinjanahary.